Natura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Dingana. Diaben'ny R. Stefanoela. Hovelominy. Nomena fy, i Anjara tena lanja ny aina. Niaraka tamin'ny Sakaizan'ny kanto, Miaro Rakotoarisoa. Ary ny mpanoratra. Dingana. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana. Oay, tsy ferana. Toa izao indray ialahy vao mba tonga aty an-trano e. Mba ianao fa maika io a! Antray kosa letsy, tonga ve dia avonavona? Sao dia mba tsy rariny kosa e. Fa ny mahazo anà izany ny rariny aminao an? Fa nataon'i Dada inona tany indray izany ialahy ity e? Asany e! Anontanio an'azy any. Ary azafady amin'izay aloha ianao andehanako fa maika hoa za. Fa maika ho aiza amin'ity andro efa hariva koa nefa ialahy e? Maika hanatontosa dingana ry anona a! Hanontsanenana finoan'ny tsy fahaizan'ny hafa mitarika e! Hum, satria izay mba te hahazo fahafahana. Tsy azoko. Ka na ho haraina eto koa ary ne ny andro tsy voazavako aminao izany e! Hum, ary aloha ianao fa ndeha haka akanjo mafana dia ndeha hiala fa tsy. Sady ny andro koa ty efa mandroso ho alina rahateo. Tsy ferana a! Hum, mampalahelo ilay zanak'olona novan'i Dada azy. Dia handeha ho aiza izany izy iny e? Izay ry Manoela a! Veloma mandrakizay ianao raha sendra tsy tafihaona intsony tsika e! Fa handeha ho aiza hoa ianao? Anontanio an'i dadanareo hoa! Izay e! Fa handeha ho aiza amin'ity andro efa alina izany tsy ferana ry dada? Tsy ferana? Ie. Angaha nandalo teo lery? Hum, sady maikamaika be ery izy. Fa ho aiza izy ry dada? Aiza ary ny ahalalako an'izany e? Mety handeha ho eny Antsaralalàna angamba. Dry, fa misy inona eny Tsaralalàna? Misy mpivaro-tena ry kala a! Maninona hoe e? Ary inona koa no mampipitrapitra anao ity e? Sa malahelo an'iny totombitana iny? Anka. Ary tsy misy maty eto akory ka hitomaniana. Lasa ianao karakarao ny sakafo. Noana sady reraka. Eny tompoko. Ary inona izany e mampitomany anao ity eo foana e? Ah, tsisy ka. Tsisy ko inona ny hitomaniana? Sao dia verin'i Dada fa miaramila eo ambany fifehezan'i Dada koa aza ny fieritreretan'i Dada an'ahy e. Lasa ianao mandeha any fa aza be sentiment eo e. Dia le kala le fort rapide fa maika hatory aho a. Tena amin'ny 11 ora alina aho vao tonga le dia. Eto izany ity fiara ity no ajanonako. Tsy misy lalana intsony manko any. Dia tsy maintsy mandeha tongotra any anaty ala be any aho izany. Eny e. Ohatran'ny tsy dia lavitra intsony manko ilay toerana nahafatesan'ny ry zalako. Ary aleo aloha vonoina ny motera dia andeha fa mandeha ny fotoana ka. Tafahoatra amin'ity tendrombohitra iray ity aho izany dia midina fidinana sisa dia tonga. Hum, tena mangina sady maizina izy izany an. Ataoko ahoana re Andriamanitra no hitony fatin'olona 20 mahery avy aty bakany amin'ny fiara? Sady izay koa mbola alina ny andro. eto amin'ilay toerana niadivana ihany aho ty. Mba marina raha hahita n'inon'inona eto aho raha tsy arehitro ny jiro. Dia ahoana re izany e? Tssy. Aleo rangaha ampiretina aty fa izay lalany any lalany a. Dry. Ary iza koa izany mandrehitra lampy eny ambany eny izany leo aza? Ohatran'ny olona mikaroka zavatra anie izy izany e! An! Tena ohatran'ny misy zavatra tsy milamina fa aleo aloha hanatona an'iny mihitsy ka! Ary aleo aloha atao an-tanana ihany ny basy fa sao dia olona tonga hanafika indray ireo. Ary fa nankaiza daholo ary ilay faty teto? Dia ho sanatria ve ka. Eh! Aza mihetsika fa basy tsara fahiny ity an-tanako ity a! Oa lety e! Mifona tompoko. Iza ialahy? Ary manao inona re ireo? Tsy Tsiverana tompoko ny anarako a! Ary vao hirakaka an'ilay fatin'ny namanay maty teto ankeo aho. Ze marina lazain'lah a! Haka ny fatin'ny namanareo ko no elah rery no mandeha aty. Valio aly ity fa tifiriko a! Aoka re tompoko ô! Ny tena marina tompoko dia. Dia maninona e? Ni-forcer-na fotsiny aho hanaiky ny zavatra tsy nataoko akory. Dia tsy maintsy aho manaiky. Dia izao nirahan'ny zareo haka an'ireo namanay maty tety izao aho. Iza ny lehibe Allah? I commandant Vahatra sy Lieutenant Raitra avy ao amin'ny Etat Major. Aza tohizana tsony, efa fantatro letsy e! Ary diso fantatro loatra indray ary. Ary ampidino amin'izay ny tanana e! Fa ahoana no nahafantaranao an'ireo olona ireo tompoko? Mbola resaka lavabe izany ry zandry a! Ary andao aloha ialahy ho entiko hiakatra any an-tampony any fa tsy dia any tsika roalahy miresaka tsara mandra-paharaina. Ka izany e tompoko tena maika be e! Calme fotsiny lesy e! Ary tsy mila maikamaika izany fa andao aloha. Eny ary e! Fa raha tsy mahadiso iza kay ianao azafady? Za letsy no lehibe laminy ry lery e! An? Na ihany koa hoe Jean Jacques. Ianao izany le lehibe andalo malaza be amin'ity toerana ity an? Yaya! Ary calme hoa elah fa inona ary ity taitaitra ity? An, fa tonga tsika ity e! Ary aleo aloha haka mafanafana kely hanalantsika roalahy an'ity alina ity e! Hisy tafa sy dinika eto mantsy androany. An, ka mipetraha ary aloha elah etsy dia andraso eo vetivety ahy e! Eny ary e! Dia izany izany ny zavatra nahazo anah ry Lebila. Hum. Dia izao izany rahan-dry zareo hanao zavatra sarotra dia sarotra izao e. Raha vitako mantsy hono ireo dingana roa nanirahana anah ireo dia tonga dia ho fessé avy hatrany aho. Fikafika an'iny commandant iny letsy izany ry zandry e. Fa ny tsy azoko izany dia ahoana no nahafantaranao azy e? Ny tena marina letsy dia efa miaramila teo ambany fifehezana iny aho. Izany a! Ary dia izany zavatra nataon'i Allah izany tsy misy valaka no nataony tamiko. Ahoana tsara hoe ry Lebila a? Izany e! Elah aza mba nahazo tombony kely satria mba tiatia le zanany. Izaho kosa anefa letsy tamin'izany tsy mba nisy nitia izany a! Tena mba lalina indray izany zavatra ren'ny sofiko izany a! Ka izany ary no nisy tamin'izany ka. Dia izany izany nahatonga anao nilefaka teo vao naheno hoe commandant Vahatra? Tena izany indrindra ry zandry a! Ary sotroy aloha ny toaka fa mampisaina an'izay tokony atao anie hono izy itony e! Eny ary ka! Za nefa tsy maintsy miverina any an-tanà vao maraina anie hitondra an'ilay faty e! Inona ary ity maikamaika be ity ry zandry a! Mbola alina anie ny andro e! Mila maka saina tsara aloha. Eny ary ka! Sady miakatra sahady izany doziny izany a! Itallah! Zao a! Eny e! Tsika roa lahy zany a! Matoa tafahaona tahaka an'izao dia ao raha zay! Azon'la? Raha inona aloha izany fa tena tsy azoko anie e! Lety koa letsy. Mila mamaly faty ry zandry a! Ary ataontsika sela mahita faisana mihitsy komada komada iny. Dia dia ahoana anefa za? Tsy tsy hahazo officier zany? Voapetrapetraka tany indray le ty. Tsy misy an'izany lesy ry zandry a. Tsisy an'izany fa fampandriana an-dry izany raha tsy fantatr'elah. Izy indray aza anie ity miakatra grade amin'izao fa tsy elah akory e. Haiko tsara fa tena fetsy anie lesy iny commandant iny ry zandry e. Vato firy izay no tonga letsy ferana ato ry letinao? Tsy azoko ny tianao ho lazaina ry commandant a! Inona no tsy azonao amin'izany e? Nasaiko naka ny fatin'ireo tafika maty tany Ankazobe lery. Hum. Dia izay ny anontaniako anao hoe firy izay ny faty tonga an'i lery ato? Angaha? Dia izy irery ve no nalefanao tany ka? Fa iza indray moa ry letinao ny ampiarahako aminy any e? Iny koa ve ho sahy handeha irery any raha izany e? Ty aho eto raha mahatonga faty eo iny na ray aza. Hum, dia hitany tsara moa ny hanaovako azy raha manao kinangy eo izy ko. Fa inona no fanarahanareo ka? Ka andrahako izy haka an'ireo tafika lavo tany Ankazobe e. Niteny an'i Lery koa hoe ravao any ireo tarik'i Lebily ireo. Omeko FCC ialahy hoa raha vita alina ireo. Dia ahoana anefa raha tsy vitany ka? Dia ahoana amin'ny ahoana moa fa na vitany na tsy vitany dia mitohy ny asany e. Dia tsy omenao officier akory izany izy raha azoko tsara na dia vitany aza io dingana io? Ka raha tsy officier adala tompo ry lieutenant ka ho zarazaraina an'izay mila fotsiny ko. Politika ny ampiasaina raha tsy azonao e. Ah, za anefa sira fa tsy handeha ho any Ankazobe zany iny e. Ko raha tsy olona hamono tena izy ko handeha hanao lolo manatona afo any. Tsy olana izany raha ho any izy na tsy ho any e. Ary ndany amin'izay tohizo ny asanao. Voaray. Ho aiza ny torimaso e? Ah, ary fa aiza koa ary za zany le ty e? Toa misy olona efa damanambana basy ah. Dia ohatran'ny eto ambony bozaka anie za zany natory e. Fa ahoana koa ary zany? Dry. Fa inona koa ty ataonareo efatra mitsamina e? Akamantsika anie tsory zalahy fa aza ambanana basy toy izao ah. Hay tokoa moa. Izay vao tsaroako. Ahoana ry zandry e? Toa ohatran'ny sady tsy mahetsika no tsy mahateny anie tsika izany lety e. Sa mbola makafoka ve nareo izany e? Aiza koa dia hoe izany e. Mbola naka saina kely fotsiny aho fa tsika aza no tena ao tsara ka. Milay raha izany e. Hum, fa izany hoy aho fa tokony handeha amin'izay ary le bila. Sao mantsy ka ataon'ilay commandant Rain aty ny lohako. Fa inona koa ary ity maikamaika be ity ry zandry a? Angaha moa izany tsy tsika roalahy ireto no hiaraka ho any amin'ny commandant ka? Hiaraka ho any amin'ny commandant? Tsy azoko. Fa tsy ela ihany ve no niteny tamiko hoe mila ny fatiko tonga any commandant e? Niteny an'izany mihitsy aho fa saingy. Tsy misy saingy lesy izany fa andao tsika mitsam hiaraka ho any a! Ka ny fatinao anie no ilaina e! Fa tsy ianao velona. Kalma ihany ry zandry a! Mbola tsy fantatr'elah marina hoe iza izany lebily izany a! Hum! Ary andao aloha hafatratra anatin'izany fiara noentin'lah izany ireo fatin'ny naman'laisany ireo e! Dia andao tsika handeha fa mandeha ny fotoana. Ka andao ary e! Andao ry zavatra mitsam a! Andao ho taomina rapide aloha ireo faty ireo. Dingana. Iapin'ny R. Stefanoely. Novelomin'i. Nomena fy i Anjara Tiana Lanja ny aina. Niaraka tamin'ny. Sakaizan'ny kanto. Miaro Rakotoarisoa. Ary ny mpanoratra. Dingana. Mbola hitohy. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny Fanantenana.